Manonja be ny fiainagno izy, Joyce be ny pitaria. Raha zany no izy, mba toroy fa te hampitaria. Ny toro hevitra omeny zao tontolo zao, mba matokisa tena mahenga fa vitanao io. Arina ny andro ratsy ho izy ny andro tsara. Tsy tsapanay aty zany fa arina ny andro ratsy, feno fotaka ny tanàna. Miha mirendrika ny samboko, miha milentika amin'ny lalina ny tsapako. Lasa ilay mpampinono, bandy kely de efa kôpy, fa ny fiainana mangidy ny tsirony. Mbola gosse efa mafy ny herin-tsaina hoe raha te ho tafa eto tany ela mila miboss. Miha mafy zany, miha matoky tena, nampiasaiko ny maboto ato anatin'ny fahendrena. Zavatra nataoko ataoko tonga lavatra, fa na de zany aza tsy nahita fitsaharana, fa tonga tamiko Immanuela, tonga tamiko Andriamanitra. Izy niteny tamiko: "Makanesa ty ianareo zay miasa fatratra, izano anomenareo ny fitsaharana." Tonga tamiko Immanuela, tonga tamiko Andriamanitra. Izy niteny tamiko: "Makanesa ty ianareo zay miasa fatratra, izano anomenareo ny fitsaharana." Zaho anefa melaka kanefa tsy nolaviny, nambarany ahy ny atom-pisiko ke mba ho tiaviny. Mbola tsy teraka ao de fa voavela ny heloko, efa vita tany aloha zany, tsy misy ezaky ny tenako. Arakaraky ny atsapako hoe olo meloka aza ty, arakaraky ny alalako hoe tsy marina aza ty, raha tsaraina amin'ny lalàna nananao ny soary. Teny ilaiko ny asam-pamonjeny Kristy io izy tamiko: "Raha tsy vitanao de avy hoento aty ny entanao fa zany hitondra anazy." Nambarany ahy tsy mila miezaka de tafa fanjakako aloka tsana ho izy fa tsy ny hafa. De rehefa tonga tato ampoky le fanjakany, de hitako hoe zava-poana jiaby raha neto atany. Vo maika tiako raha kozina za malemy, satria foko miababo an'ilay asam-pamonjeny nege. Tonga tamiko Immanuela, tonga tamiko Andriamanitra. Izy niteny tamiko: "Makanesa ty ianareo zay miasa fatratra, izano anomenareo ny fitsaharana." Tonga tamiko Immanuela, tonga tamiko Andriamanitra. Izy niteny tamiko: "Makanesa ty ianareo zay miasa fatratra, izano anomenareo ny fitsaharana." Tonga tamiko Immanuela, tonga tamiko Andriamanitra. Izy niteny tamiko: "Makanesa ty ianareo zay miasa fatratra, izano anomenareo ny fitsaharana." Tonga tamiko Immanuela, tonga tamiko Andriamanitra. Izy niteny tamiko: "Makanesa ty ianareo zay miasa fatratra, izano anomenareo ny fitsaharana." Makanesany aminy ela, my bro, ninina ratra anatin'ny lahy. Rehefa tsapa lahy hoe voavela ny helokela rehetra, de ho tsapa lahy fa olona nitiavina tokoa lesy elahy nega. Tiany Jesoa elahy, yeah, tiany elahy, yeah. Manonja be ny fiainagna de be mipitaria, fa za tsy taitra, ny ilany Jesoa no matoria. Mpanjinako izy de mitsahatra aho, de iainako le teny amy Galatiany: vokatra ny fanahy. Ny tena marina tsy ezaka le mibanjina azy, fa izy mihitsy no mitona anay hibanjina azy. Mananatra izy hitodika any Kristy no ivo zany ny asany any anatiko any, yeah, iadanako. Christian Lifestyle, nigga.